Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Hafa ny ho avinao. Hoy ny Tompo, Manàna finoana. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsara Marka toko faha-11 andininy faha-22 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Manàna finoana an'Andriamanitra. Fa hiova ny fiteninao, ho feno famatorana kokoa. Araka ny voasoratra ao amin'ny Ohabolana toko faha-21 andininy faha-23 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Izay miambina ny vavany sy ny lelany dia miaro ny fanahiny tsy ho azom-pahoriana. Ho voatany ny taranakao, satria hanantona an'Andriamanitra. Araka ny voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy faha-39 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ny teny fikasana dia ho anareo sy ny zanakareo, ary ho an'izay rehetra lavitra, na iza na iza, antsoin'i Jehovah Andriamanitsika hanatona azy. Matokia fa havahan'ny Tompo ny Jerosalemanao olony. Vavaka isika. Ray ô, hifikitra amin'ny finoana Anao aho ho antoky ny ho avin'ny taranako. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mahandrapihaona tompoko ô.